Fitandrovana ny fahasalaman'ny nify sy advavanao, ilaina ny misafidy dentifrice tsara. Noho ireo singa maro ao anatiny, Tonident dia miasa avy hatrany amin'ny nifinao. Ny silisy, mamotsy sy manadio azy. Ny fluor sy calcium, miaro amin'ny aretinify sy manamafy azy ireo. Ny solila sy chlorophylle kosa, manome hanitra ny adivava. Dentifrice vaovao Tonident, misy tioba arivo sy 1000 ariary. Endriny vaovao, fonosana 200 ariary monja. Tonident, du tonus pour vos dents. Vous êtes à la recherche d'une formation en coiffure et d'esthétique? Vous souhaitez intégrer une école reconnue dans la profession? Excellence Beauté, créée et dirigée par Malalati. Formation assurée par une équipe de professeurs qualifiés, tant que pour la théorie que pour la pratique. Excellence Beauté, votre formation, une valeur sûre. Formula, nif salama sy madio. Hey, te iova. Atran'izay nampiasaiko savony Lark, malefaka tsara ny hoditra. Savon de toilette Lark. Manche. L'entretien de ma voiture a toujours été un casse-tête. Mais l'autre jour, ma meilleure amie m'a conseillé d'aller dans un centre ProPneu. Chez ProPneu, ils s'occupent vraiment bien de votre voiture. Ils vérifient le bon fonctionnement de la climatisation de votre véhicule. Ils règlent le parallélisme et vérifient tous les trains roulants. Ils font votre vidange et changent les filtres. Et bien évidemment, ce sont des pros du pneumatique. Et en plus de votre voiture, ils s'occupent bien de vous. Alors, comme Julie, qu'attendez-vous pour aller dans un centre ProPneu? ProPneu, c'est un réseau de 4 centres pour l'entretien de tous vos véhicules et poids lourds. ProPneu à Nussveld, Ambibo, Soneran et Tamatave. ProPneu, distributeur officiel, Pirelli, Goodride, Megafilter, Batterie Rocket. millions 10 000 FMG ni tirlirany qualité plus ni alaka misy enina maro zay zao 153 millions 10 000 FMG ni tontona qualité plus io ilay mitady soavaly dimy tonga voalohany tadidy io ara fa 153 millions 10 000 FMG ni tontona ny alaka misy enina maro zay zao PMU Volabe. Falerin zaza rehefa manao course-suivi satria maina lalandava na mandritry ny alina azy. Course-suivi. ASEP Madagasikara fampindramam-bola ho an'ny mpiary madinika sy salantsarany dia manolotra anao ny vaovao. Sehatra telo ny tokony anendrenan'ny Prime Ministre dia ny fahafehezana ny fampihavanana, ny sehatra iraisam-pirenena ary ny sehatra ara-toe-karena hoy ny nambaran'ny Gilbert Azatov, mpandinika toe-drazam-pirenena. Amin'ny 20 Martsa ho avy izao no tombanana fa andraisan'ny vondrona Europeanina fanapakevitra mohanan'ny Madagasikara ao anatin'ny lisitra mainty, totosa androany famindram-pahefana teo amin'ny tare jeneraly ny ACM vaovao sy ny teo aloha. 100 tapitrisa ariary dia ataony tonga 200 tapitrisa ariary, fitaka behivava, fanambakana ary afetsena. Efa 7 taona no nanambakana ity lehilahy ity ireo olona tamin'ny fanaovan'izao asa izao, mitety faritra ny lehilahy ka nanasarotra ny fitadiavana azy. Maresaka avy any ivelany,
teratany aziatika mahavita mibaby kitapo milanja 2 kilao ao an-damosiny no sady manao ireny antsoina hoe bara fixa ireny no zava-bita miavaka indrindra entina aminao amaranana ny fampahalam-baovao anio ao anatin'ny 2 minitra iny 70 izy mahavita miakina midina milanja ny vatany sy ho entana io ny andindininy avy hatrany Dia Consultine, Manolotra anao. Vendredi joli au féminin. Cabaret Yarana Mbudu ao Nesca Melody Mandiambeiro Nizma 7 mars manomboka amin'ny 6 volala. Ny tabakila dia azonao raisinao Media Consultine a Korondrano ao Nesca Melody Mandiambeiro sy ao Nectaraka Tabak. Partenaire CFRH. Partenaire média TV+, Ma TV, Cool TV, RDJ. Sponsor officiel Baolay. Orange. Miamanza ny tontolo miaraka amin'ny Orange. Media Consultine THB manolotra anao ny feo sy ny soratra fampisehoana iarahana amin'ny dada sy fafa ny asapotsy valomasy manomboka amin'ny 3 ora tolakandro ao amin'ny Domertea a Korondrano ny tapakila dia azonao raisina mialoha ao amin'ny Media Consultine a Korondrano sy super musique analakely ny feo sy ny soratra iran'ireo hira efa nankafizinao hatramin'izay partenaire média TV+, Ma TV, Cool TV, RTA, RDJ. Sponsor officiel THB. Media Consultine THB manolotra anao ny feo sy ny soratra fampisehoana iarahana amin'ny dada sy fafa ny asapotsy valomasy manomboka amin'ny 3 ora tolakandro ao amin'ny Domertea a Korondrano ny tapakila dia azonao raisina mialoha ao amin'ny Media Consultine a Korondrano sy super musique analakely ny feo sy ny soratra iran'ireo hira efa nankafizinao hatramin'izay partenaire média TV+, Ma TV, Cool TV, RTA, RDJ. Sponsor officiel THB. araka ny ahitantsika azao dia miomana fatratra aneo tokoa ny feo sy ny soratra amintsika idada sy fafa ny asabotsy izao manomboka amin'ny 3 ora tolakandro ao amin'ny Domertea ny Korondrano. Asabotsy 7 mars andron'ny vehivavy fetin'ny vehivavy koa noho izany dia nomena tombon-daha manokana ny vehivavy nefa tsy diso anjara koa tsika lehilahy. Andeha ary isika ampiainako kely ny sombotsombo no hitantsika ao amin'ny dôme amin'ny asabotsy izao. Dada sy fafa ny feo sy ny soratra asabotsy 7 marsa manomboka amin'ny 3 ora tolakandro ao amin'ny dôme RTA ny Korondrano. Tongava maro ary Da mpifaliana trano no hitstianay ny tokantranao amin'izao ariva izao miaraba tompoko ary manasanao anaraka an'ity fampahalalam-baovao ity hatramin'ny farany. Eo amin'ny lafin'ny politika rosoka tsy miemotra intsony ny tsy fanekeny ny vondron'ny PMP ny fifidianana amin'ny tanterahana teo anivon'ny antenne mera-pirenena. Ankilany ihany koa dia toerana telo no fantatra fa omena ny vondrona PMP ao anatin'ny birao maharitry ny antenne mera-pirenena miaraka amin'ny famerenana ny fifidianana izay foloan'ny antenne mera-pirenena. Ary avetrany ary ny fanadihadiana nataon'ny Tovy Rakotondravony. Raha no tanterina teto omaly fa nisy ny fanangonantsony ahafahana mangataka fivoriana tsy ara-potoana eo anivon'ny antenne mera-pirenena. Androany no fantatra fa toerana telo eo anivon'ny birao maharitra no omena ny vondrona PMP. Eo ny toeran'ny Filoha Lefitry, Mahajanga, Antsiranana ary Fianaratsoa.
Ivoatanteraka ary ve izany ny fitsipika anatiny mifehy fifidianana iverin'ny PMP fa ho tanterahany io sa izy sata manokana ifehy izany. Hatreto aloha mbola tsy nisy mazava ny tena antony saingy tsy maintsy miainga amin'ny fifidianana sy ny valin'ny fitarainana nataon'ny vondrona PMP teo anivo ny filankevi-panjakana no mety ho fivoaran'ny raharaha. Ho an'ny mpikambana sasany eo anivo ny anteny miram-pirenena dia ny fanarahana ny ara-dalàna ihany no ilain'izy ireo. Zalo matoky ny fahendren'ireo mpitsara nametrahana ny requête iny satria tany amin'ny conseil d'état nametrahana azy matoky ny fahendren'ny zareo naheno teo lolokely teo hoe niakatra tany amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana ilay izy mpitsara daholo ihany ireo olona ireo fa ny famerenana n'le mahatanitandalàna mihitsy ny tena kendrena sy tiana hapetraka ao anatin'izay zavatra izay. Mikasika ny toeran'ny kestera voalohany tena nazava ny kestera lany farany teo avy amin'ny mapara fa fifidianana efa vita ary efa neken'ny rehetra no nisy ka tsy misy antony tokony hamerenana ny fifidianana indray. Tsy tokony isintsony ny fanarahana mahakasika izany. Gaga ihany aho teo hoe efa tafapetraka ny bureau ny antemera-pirenena zay vao hoe hivisy fizarana toerana dia mametsa-panontaniana zahay ato ato amin'ny antemera-pirenena dia hoe mba ho zarain'ny gouvernemanta ve na ny filoha-pirenena koa ny fahefana any aminy. Mazava fa tsy anaiky mora foana izany ny mapara raha ny tamin'ity androany ity aloha ny jerena dia mbola samy mivory ireo vondrona roa tota mahalona ny zava-misy. Ny fivoaran'ny raharaha kosa dia miandry indray ny fivoriana ara-potoana na ihany koa tsy ara-potoana sy ny valiny ny fitarainana eny amin'ny filankevi-panjakana. Fa mbola amin'izay lafin'ny politika izay ihany dia nanamafy ny fanohanany ny ajaresampandroany ny vondrony mapara raha ny votoavikevitra izy ireo dia ny mapara sy ny GPS no mitazona ny maranisy ao amin'ny anteny miram-pirenena ka anjaran'izy ireo ny manolotra ny praiministra. Nisy ihany koa ny tatitra nataon'izy ireo mikasika ny fifampiresahany niaraka tamin'ny mpiara-miasa akaiky tamin'ny filoha-pirenena. Misy ny masotsivana izay nataony ny filoha mahakasika izay praiministra izay. Raha nanontaniana momba ny fanapa-kevitra noraisiny nandritra ny filan-kevitry ny ministra Omaly mahakasika ny fanesorana n'Andriamatoa Augustin Andriamananoro dia nilaza ny mapara fa tsy hanova na inona izany. Ary avetrany ary ny fanazavana. Mety nanova zavatra vety fanapa-kevitra tamin'ny conseil des ministres Omaly manao hoe fanalana n'Andriamatoa Augustin Andriamananoro. Tamin'ilay teneur an'ilay négociation mety rompu sa tampoka aminay aloha iny sady be dia be ny nalahelo nefa moa entina amin'ny fo sportif izy ny saina no mandinika fa tsy ny fo dia mitady vahaolana foana. Fepetratelo no ilaina amin'ny fanendrena ny praiministra izay iankina ny aindehibe ny firenena hoy Gilbert Raharzatovo, mpanao gazety mpanjinika ny toe-draharaha politika. Eo amin'ny lafin'ny fifandraisana ara-ekonomika avy any ivelany, ny fandriampahalemana sy ny fihavanana. Ary avetrany ary ny fanadihadiana. Tsy mbola afaka tanteraka anatin'ny krizy Madagasikara amin'izao fotoana izao. Mbola misy ireo sehatra ilaina marimaritra iraisana ka praiministra mahafehy izany no ilaina. Noho izany raha hitady fandaminana dia anisan'ny eo aken'ny rehetra na ny vondrona iraisam-pirenena ny praiministra amperina sy mandra-pilaminy raharaha-pirenena. Dia misy endrika anankiray koa no hoe misy ny praiministra teo aloha Andriamatoa Omer Bersika satria no izy ao anatin'izao savorovoro mbola iainantsika amin'izao fotoana izao satria manolotra ny mapara dia manolotra ny PMP dia lasa fanjevona eo zay zavatra zay reo olona reo lahy reo no anamafeno an'izay fepetra ary eo ny sehatra iraisam-pirenena. Ina moa tadiavin'ny sehatra iraisam-pirenena ny tenenao teo enjeu économique fifandraisana iraisam-pirenena tadiavindreo ny zavatra tsotra milamina ny eto dia tony ny politika dia afaka miasa ary zareo tsy very ny famatsimbolana eto Madagasikara zay amin'ny ankapobeny tadiavindreo diverena Madagasikara ao anatin'ileo concert de nation sy ny état de droit. Manoloana ny zava-misy ankehitriny dia nilaza Raharzatovo Gilbert fa ny eto an-toerana isian'ny filaminana aloha no ilaina vao mijery ny any ivelany. Noho izany ny praiministra izay efa nambaratetsy ambony dia omeny eo amin'ny herintaona eo ary aorian'izay vao hijery ny sehatra ivelany isika. Voalohany dia no hoe ahoana nahitantsika praiministra
afaka mampitambatra ny hery rehetra eto Madagasikara. Faharoa ahoana ny ahitana prime ministre ampitombona ny fitondrana eto Madagasikara ka mifanampina hoe complémentaire amin'ny président de république amin'izao fotoan'izao. Ary ny fahatelo ahoana ny ahitana prime ministre manana tetikady amorana an'izay zavatra tsy nety rehetra atao, zay le atao hoe rupture. Teto zay ao anatin'izany ny resaka fahantrana, ao anatin'izany ny resaka tsy fandriampahalemana, ary ao anatin'izany io resaka trafika isan-karazany manimba ny fiainam-pirenena ankapobeny eto Madagasikara io. Ka zany lazako anao hoe ny eto toerana aloha zany ny zava-dehibe. Miainga tanteraka amin'ny asava-pandrosoana izay ilain'ny filoham-pirenena nefa no tena ampisy ny masitsivana ho an'izay hoe amin'ny toeran'ny prime ministre. Rehefa milamina kosa Madagasikara vao tena ho mety ho tonga eto Madagasikara ireo mpamatsy vola. Ankilany ilaina ny manome fahalalahana ny filoha eo amin'izay fanendrena izay. Tsy misy tokony ahina ny fialany Madagasikara ao anatin'ny listra be raha afaka mampiseho fa nanatanteraka ny asan'ny ACM na teo amin'ny fanomezana ny certification na teo amin'ny fampanarahan-dalàna ireo kompania mpitaterana raha nambara ny ministry ny fitaterana androany. Efa voarakitra ao anatin'ny tatitra roso mandritra ny fivoriana hiaraha-amin'ny vondrona Eoropeana izay ho tanterahana ny 2020 ka hatramin'ny 2020 ny volana Martsa izao ireo fivoarana natao mba ahafahana manala ny Madagasikara ao anatin'ny listra be. No tanterahana androany moa ny famindram-pahefany ny tale jeneraly ny ACM. Fanadadina. Tombanana amin'ny 20 Martsa aorian'ny fivoriana miaraka amin'ny vondrona Eoropeana dia hiala ao amin'ny listra be i Madagasikara raha mizotra araka ny tokony ho izy ny fivoriana. Andro sisa arak'izany no isaina dia ho voavaha ity olana ity. Raha tsy ahivina, vola amina miliara maro no very vokatry ny tsy nahafahan'ireo fiaramanidina Boeing 767 roa any kompania Air Madagascar ny sidina ny fatrana bakabaka Eoropeana. Io kompania io tena nisedra olana maro no nifidirany Madagasikara tao anatin'ny listra be kanefa ny drafitra fanitsinana tao dia natefa tamin'ny ACM. Mba ahafahana manaisitra an'izay fanasazian'izay dia tsy maintsy misy aloha ny plan d'action correctrice atao amin'ny ACM mba ahafahan'ny ACM zany mampiseho fa tena autorité de l'aviation civile izy ary manatanteraka ny asany zany na amina resaka certification zany na amina resaka régularisation andreo le compagnie aérienne sy ny anna rehetra mampiatra an'le hoe règlement aéronautique malgasy le RAM. Taorian'ny fitsiriana nataon'ireo teknisiana avy amin'ny vondrona Eoropeana ny volana febroary teo. Nanapa-kevitra ny vondrona Eoropeana fa aroso amin'ny faran'ity volana Martsa ity ny fandiniana mikasika ny fialany Madagasikara ao anatin'ny listra be. Efa voarakitra ao anatin'ireo tatitra ny volavolain'ny ACM nandritra ny roa taona izao ireo fivoarana efa natao. Fampisehoana amin'ny vondrona Eoropeana ny fahavononan'i Madagasikara iroso hatrany eo amin'ny fanatanterahana ny drafitra fanitsiana ny fanendrena ny tale jeneraly ny ACM vaovao raha nambara ny ministry ny fitaterana androany. Napatsahivy ny tale jeneraly ny ACM teo aloha kosa nefa fa tsy nanaraka fepetra ny fanatanterahana an'izany. Tsy anjaran'ny olona andeha ny teny amin'izay olona hiditra hoe ahoana ny fitanaovany azy kanefa zay tena zoky ray aman-dreny tena fahendrena malagasy zay tandreny ny régularité fa mampitoza raha tsy arahana amin'ny zavatra rehetra ataontsika. Aina vaovao ahatratrarana ny tanjona napetraky ny filoham-pirenena eo amin'ny fampiroboroboana ny sehatry ny fizahatany ny fanendrena ny tale jeneraly ny ACM vaovao izao raha nambara ny ministry ny fitaterana. Naneho ny fahavononany moa ity tale jeneraly vaovao ity manoloana an'ireo asa miandry azy. Anao ny ezaka rehetra amoaka ny indostria malagasy miala amin'ny anexa be amin'ny fotoana farafahanga tsy ampitsony anefa ny isan'ny teknisianina voaofana eto amin'ny firenena izay ilain'ny indostria mpitaterana anabakabaka. Tokony tsy fahampian'ny kapasitean'ny ACM misahana ny andraikiny no hosakana amin'ny fampivoarana ny fitaterana anabakabaka eto Madagasikara.
fa mila fiatreretana lalina ny fanendrena izao prime ministre mba hipetraka araka ny tokony ho isy ny atao raha nambara ny sekretera jeneraly ny fiadidiana ny repoblika ho tanterahana amin'ny fotoana mamety azy izany fanendrena izany rehefa vita ny fifampidiniana rehetra tsy mbola misy anara-mivoaka ofisialy kosa amin'ireo izay mety ho voatendry hitarika ny governemanta ary avetrany ary ny fanampanazavana tsika tsy tokony sady tsy mikropaka tsy hoe miandry ela be fa mila saitsaina daholo zavatra rehetra efa hitantsika angamba ny fanofiloam-pirenena maro ange ny miteny tamin'ny folo andro lasa izay nisy le ny zavatra ny seho teny amin'ny Carleton ireny dia hoe efa maninona ny filoam-pirenena tsy tonga dia mandray ndaikitra na hoe tonga dia miteny na mandray fanapahan-kevitra ny zavatra rehetra dia mila fieritreretana sy fisainana mba hipetraka amin'ny zavatra tokony ho izy no atao. Donc raha manontany ianao hoe rovina no andro anondrona an'ilay prime ministre dia rehefa vita somatsara ny resaka rehetrarehetra izay tokony hifanaovana dia ho voatondro amin'ny fotoana maizy azy ny prime ministre. Eo amin'ny lafiny toe-karena fantatrary fa efa voarakitra ao anatin'ny filalana mifeny teti-bolam-panjakana 740 ny karaman'ireo solombavam-bahoaka miankina tanteraka amin'ny teti-bolam-panjakana kosa no hamerana ireo tombontsoa ho azon'ny solombavam-bahoaka raha ny nambaran'ny ministry ny vola sy ny teti-bolam-panjakana miandry ny fametrana ny governemanta kosa ny famolavolana ny lalana mifeny teti-bolam-panjakana asy-panitsina ary avetrany ary ny fanadadiana. Asitra moa io lalana fentetikoa dia rehefa mipetraka ny gouvernemanta vaovao dia mipetraka ny atao hoe politique générale de l'État no discours programme izy ao amin'ny Assemblée nationale dia avokeo ny programme anasa izay faritan'ny voalohan'ny république ary tanterahany gouvernemanta amin'ny alalan'izay politique générale de l'État zay dia manao loi de finances rectificative isika rehefa aveo. Tsy ho voarakitra intsony ao anatin'izay lalàna mifeny teti-bolana sy pantsina izay ny karama ho raisin'ireo solombavam-bahoaka efa nisy ny vinavina natao mahakasika izay tao anatin'ny lalàna mifeny teti-bola 424. Budgetn'ny Assemblée nationale dia efa lany niaraka tamin'ny budget tao anatin'ny loi de finance niaraka tamin'ny budget fanjakana ray manontolo dia mandimby fotsiny izay ekipa tonga eo. Raha mikasika ireo tombontsoa azon'ireo solombavam-bahoaka kosa indray dia hiankina tanteraka amin'ny volam-panjakana ny famerana izany. Famikasika ny fanendadiana izay narahinao teo momba ny fanendrena ny prime ministre dia hitsy avetrany moa fa tsy tale jeneraly ny ao amin'ny fiadidiana ny repoblika fa tale jeneraly ny fiadidiana ny repoblika no narahinao tamin'ny fanendadiana teo. Fa trangam-piarahamonina kosa indray fitaka bevava fanakambanana sy fanambakana sy afetsena fahaizana mampitombo vola olonanjato no efa voafitaka teto andrenivohitra sy tany amin'ny faritany vokatry ny nafitsoko ny lehilahy iray izay milaza fa mahay mampitombo vola na avariana dia efa ho 7 taona io lehilahy io no nanao an'izany asa izany fa zao voatratra ny polisy. Fanendadiana. Tsy misy tandroka ny ratsy, fisandohana, fampiasana osoka, fivadiam-pitokisana, fisolokiana, fanaovana vola sandoka, famitaham-bahoaka, ampahany eloka azo anenjehana an'ity lehilahy ity ireo vola azy ireo. Tsotra ny paikadiny, mitety faritra izy ary milaza fa mahay mampitombo vola, io no nivelomana nandritra ny 7 taona. Avy hatrany dia manaitra ny dokam-barotra ataony, raha manana 100 tapitrisa dia ataony tonga 200 tapitrisa izany. Hafakely ihany koa ny fomba andrebireben'ny olona tonga any aminy. Manomana taratasy mainty maro be izy ary ampitoviny amin'ny vola R1 sy 500 ariary ny haben'ny taratasy izany. Vola tena izy kosa no sorany an'ireny karazana ankra samy hafa ireny, izany hoe miendrika toy ny atotam-bola be dia be ireo taratasy ireo ary rehefa raikitra ny fampisehon'ny fahaizany dia ilay tena vola no mody dioviny amin'ny karazana dissolvant sy alcool. Miala ilay loko mainty ary mivoaka ilay tena vola. Vokatra izany roboka ny olona ary manome vola be dia be arak'izay tratra. Toromarika nefa no maniny, tsy maintsy amin'ny andro alina ary any an-trano vao azo atao ny fanovana ny vola. Any ilay olona vao mahatsapa fa vao fitaka ary rehefa tonga mitady azy ireo olona ireo dia tsy hita intsony ity lehilahy ity.
nahavariana ny tsy nahatratrarana ity lehilahy 7 taona ity hatramin'ny taona 4 nanaovana an'ity azy ity. Mitindra mandeha ity olona natsony sy noresen'ny lahatra nanaovan'ny dokavarotra ity nitory azy ity ka nahafahana ny sambotra azy rehefa natao ny velam-pandrika. Nampametra-panontaniana ny hoe tao anatin'ny 7 taona ve izany izay olona rehetra natsony tahaka izany dia roboka avokoa noho ny fitiavana hanakarena tampoka sa inona no zavantranga no ankehitriny vao tratra ity lehilahy ity. Fantatra fa any Ambalavao Fianaratsoa izy no tena mipetraka saingy ity fisolokiana ity no niakarany teto Andrenivohitra. Taorian'ny tsarana azy androany dia nidoboka vonjamaika any Tamora ity lehilahy ity. Araka izany ilaina ny mitandrina amin'ny resa-bola tahaka izany araka ny fanangonam-baovao natao saika ireo tatsaha avy any ambanivohitra avokoa no tena voany fisolokiana nataony ny lehilahy iny nefa efa nisy ihany koa ny mpivarotra iray izay efa voany hatramin'ny 10 tapitrisa ariary. Falafim-baovao tanteraka kosa indray tsara lalàna Analakely 67 hectares ireo toerana ireo no kianja filalaovan'ny ankizy sy ampitaona mivaroteny eto Andrenivohitra. Araka ny antotanisa farany ny 1.600 ny mpivaroteny eto Antananarivo dia latsaka ny 7 taona avokoa mba toerana ao amin'ny herisetra tao amin'ny ankizy ny fanararotana aranofo andraikitry ny rehetra moa ny fiarovana ny ankizy amin'ny izay fanararotana aranofo izay. Fanadadiana nataon'izy Rakotiny indrina. Inona no zava-misy aty tsara lalàna sy manodidina toerana malaza fa hijorojoro mpivarotena na andro na alina. Sarotra ny nanontany an'ireo mponina sy mpivezivezy ity. Raha ny fanadadiana nataonay nefa maro ireo mpivarotena ity no reny mandao ny zanany rehefa manao ny asany. Ao ihany koa anefa ireo ankizy tsy mbola ampy taona izay maro anisa kokoa no ireo efa ampy taona. Manodidina ny 13 ka hatramin'ny 17 taona izy ireo. Ireo manodidina ety kosa tsy dia sahy loatra miresaka an'izany. Ireo samy tantara indray miady mafy mba tsy alaina sary sy feo. Izy aloha tena misy tena betsaka mihitsy le zaza le hoe tsy ampitondra iny le mpianatra le hoe ngiditra avy any am-pianarana avy angamba izy dia mandeha mihodinkodina miarakaraka amin'ireny vazaha ary olona le fasokondroko mibesy ny karazan'ireny ety ambony taxi ety miaraka aminay fa tsy mivezivezy tena hoe mitady vola ary tsy mifidy zany na antitra na vazaha fa le vazaha aloha zany no tena jereny zareo dia misy ety amin'ny manodidina ety aloha le izy zany. Atoandro aloha no tena betsaka zany satria ohatra ny raha miresaka zany zareo dia tsy afaka mandehandeha amin'ny alina satria tsisy kara-panondro. Lehilahy iray miasa miandry fiara ety amin'ny manodidina tafaresaka taminay no laza fa mahafantatra hatrany amin'ny mpivarotena 50 na 200 any ho any azo antoka raha ny filazany noho izy ireo izay hita fa mbola tanora. Manamarina izany ny antotanisa avy amin'ny fikambanana vahiny iray izay nanao fanadihadiana tety ka nahafantarana fa 2.7 amin'ireo mpivarotena 7.4 no adihadiana teto Antananarivo dia latsaky ny 17 taona avokoa. Na dia manaiky aza anefa ireny ankizy ireny mandray vola sy manao firaisana dia fanararaotana aranofo hatrany ny fiarahana amin'izy ireny. Kely raha ohatra ny tarimarika ny mena ary tsy ampy satria raha mandeha tsehatra izay dia tena mbola maro noho izany izay tsy afaka lazaina satria tsy ampandiso loatra ny tetikasa. Efa misy ny manam-pahefana miandraikitra ny zaza tsy ampy taona sy ny olana mianjady amin'izy ireo eto amintsika. Azo ndrehetra atao tsara ny mitory. Manodidina ny 500 isa-taona ny tranga voarayana ny vombom-pitandro filaminana momba ny herisetra atao amin'ny ankizy tsy ampy taona. Ny olona rehetrarehetra dia afaka milaza, afaka mampita nzay raha ohatra mahita vaovao avy amin'ny olona anankiray zany zay iazadiana herisetra amin'ny famolanana na fanaovana fiarahana amin'ny zaza tsy ampy taona dia tokony ampahafantatra andreo tompona andraikitra. Misy ny ligne verte 147 zay azo ansoina avy hatrany mampahafantatra amin'ireo tompona andraikitra ao amin'ny service PMM zany. Ho an'i Madagasikara iray manontolo tsy mbola misy ny antotanisa mazava momba ny fanararaotana aranofo. Isan'ny voatontonona be indrindra amin'izany ireo mpizahatany vahiny fa eo ihany koa ny fomba tany sasany izay manome vahana ny tranga io. Vokatry ny krizy nahazo vahana ny fivarotan-tena sy ny fanondranana tovovavy malagasy any ivelany izay samy hiara-ny fanararaotana aranofo avokoa toy ny any Koweït, Liban ary Chine izay tranga farany teo. Fa amin'izay lafin'ny sosializa ihany fatra matetika ahitana fahasimban'ny fantsona mpitarika rano na ny tuyau ny Jirama ny eny an-dranomena. Mampitaraina ny olona ny fitarazo ny fandraisana andraikitra eo anivony ny Jirama ity farany izay mibaby ny fatiantoka hatramin'ny 20 miliara ariary isa-taona vokatry ny tsy fahampiany ny vola ety mampiodina ny orinasa. Fanadadiana.
ao anatin'ny 10 metatra fa avakisana fantsona 3 no hita eo amin'ity ampahandalana eto Andranomena ity. Amin'ny tranga toy izao, manentana atran'ny mponina manodidina, andray andraikitra amin'ny alalan'ny fampahafantarana ny jirama ny fisian'ny fahasimbanana ny tompony andraikitra. Na jenanao antso aza ny mponina, tsy tonga ny teknisianina. Efa ho vinty zavatra ty nanao ohatrany io? Efa ray volana latsaka kely zao io no nanao an'io. Dia iza efa niantso tompony andraikitra ny jirama fa nisy jirama tetsy raha nisy rano vaky be dia mba niteneninay zareo dia hoe Ambodomita hono no manao an'io. Fa tsy afaka manao an'io zany ny any Akadimbahoaka. Rehefa société vaventy zany no miantso ny jirama dia 2 minitra izy dia tonga na hoe atsasakadiny ao aorianan'ny etsolo. Fa rehefa mivahoaka majinika amin'ny miantso dia tsisy valiny mihitsy amin'ilay jirama. Fa le tetsy amin'ny fitingezabe zany vina le izy naloka. Ndray alina fotsiny le izy mivaky dia maraina dia efa tonga ry zareo nanamboatra azy. Vokatry ny fahasimbana izay sady manimba ny lalana no mamono ny tsenan'ny mpivarotra. Nandray andraikitra ireo mponina ety nanao izay kely vitany tsy araka ny fahaizany amefena ny fahasimbana. Eto amin'ity fahavakisana iray ity, tsy niandry ny jirama ny mponina ka nanao izay takatry ny sainy. Ty zao lastika fotsiny zao ty mamatsy anazy ty. Iza nanao an'io? Ny olona nanao an'ity fa raha miala ty lastika ty dia miparitaka be le rano. Azonareo? Ty zany tokony sikoda zany ty zavatsy ty. Raha isaina toerana efatra mifanakaiky no samy ahitana fahasombana avokoa. Fantatry ny fokotany ny olana ateraka izany ary efa niantso ny tompony andraikitra ihany koa nizy ireo. Dia mandray andraikitra betrano zay fa manana ny laharana findayan'ny service d'urgence ao jirama mihitsy fa le tompony andraikitra amin'ireo service ao zany dia matetika mihitsy tsy dia mamonjy avy hatrany ilay antso maika atao aminy amin'ireny fahavakisany ireny. Mety miandry eo amin'ny firy andro eo ohatra? Misy ny teo sasany ohatrany tao amin'ny lalana eo amin'ny fanambinana miakatra mankaty amin'ny communal makany amin'ny CHD Ambodria zao misy teo vaky tao eo amin'ny 10 metatra mialan'ny pisiri-panambinana fa nisy teo amin'ny 2 volana teo zany nampiazo andrareo dia tsy tonga mihitsy zareo. Raha ny zava-misy tsy maharaka ny filana amin'ny fikarakarana rehetra amin'ny faritra misy ny tambazotra ny jiro sy rano ny jirama. Ity orinasa-panjakana ity izay efa fantatra fa mivarotra amin'ny fahatsiantoka ary miandry sy miatehatra amin'ny famatsiam-bolan'ny fanjakana ho an'ny 700 ny vola mihodina ao aminy. Natomboka ny herinandro lasa teo ny fanarenana ny tohatra amin'ny Hosty Behoririka miazo anatananandro raha toka efatra amin'ny volana Desambra lasa teo izany no simba. Ity totobato ity izay niotsaka no ny fahavakisan'ny bus iray lehibe tao ambanin'ny tany. Toy izany ihany koa ny fanarenana ny lalakely etsy Behoririka miazo anakady fotsy sy ny etsy Atsakaviro manoloana ny WWF izay atomboka atoato. Ny komina Antananarivo renivohitra no miatsoroka ny asa sy ny famatsim-bola ho an'ny etsy Atsakaviro izay ahitana fiotsahana kosa. Ny mponina manodidina no iantoka ny fanomezana ny bus asolo ilay simba. Fanatsarana ny tamboho sy ny toeram-pilalaovana ary ny fanomezana lamba ho an'ireo ankizy ao amin'ny crèche Aina Enfance et Avenir ao Alaniera no natao ny andiana mpianatra avy amin'ny sekoly ambony iray eto Andrenivohitra omaly. Tafiditra ao anatin'ny fampiofanana nomena ireto tanora ireto ny nahavitana izao tetikasa izao. Ity crèche ity izay mitaiza ireo reny tsy manambady avy amin'ny manodidina. Mbola tsy ampy taona ny ankabeazan'izy ireo, 12 taona ny zandriny indrindra ary 12 taona kosa ny zokiny indrindra. Fanazavana avy hatrany. Dans le cadre d'un comportement du manager, matière any am-pianarana dia nanapa-kevitra izay hanao réhabilitation ny akany laniera. Ny antony safidianana ilay akany atỳ laniera moa zany ilay akany zany mitaiza tanora ohatranay fa zareo zany efa niteraka hoe sola afaka teo amin'ny fiainana zany efa niteraka ary zareo dia ilay akany zany manabe an'zareo zany mba ho indépendant zareo anezina fa tsy ho tezain'ilay akany foana moa sady manampy an'ilay zazakely zany ilay akany mampianatra izay tsy vitan'ilay ray aman-dreny any an-trano zany ataon'ilay akany atỳ amin'ny crèche. Fisokafana amin'ny tsena iraisam-pirenena eo amin'ny ankapobeny no mahatonga ny tanora ankehitriny hitady irika ianarana any ivelany. Tsy mahatoky ny lanjan'ny diplôma malagasy ve ny zava-misy aloha maro ireo tanora tonga mitsidika ny fampiratiana natokana ho an'ny fianarana iraisam-pirenena izay natomboka tetsy amin'ny Carleton nanomboka omaly.
fanadadiany Ilda Sinjo. Na dia eo aza ny fisian'ny sekoly ambony miankina amin'ny fanjakana sivy sy ireo sekoly tsy miankina 20 izay efa nahazo ny fankatoavan'ny ministeran'ny fampianarana ambony sy ny fikarohana siantifika dia mirona amin'ny fitadiavana vatsim-pianarana any ivelan'ny tanora ny anton'izay. Raha ohatra izany hoe te hiditra amina resaka domaine international izy dia mino angamba fa tsy ny eto amintsika tsy maraka an'izay. Fa raha ohatra hoe safidy izany hoe eto toerana ny ampirobony toe-karena eto toerana ny ampirobony karena eto toerana no atao hoe soany zany dia soany zany zay. Fa ohatrany hoe kako zany zao le ohatrany hoe au niveau international mihitsy ny m'intéressé anazy zany. Nefa zay eto amintsika mbola hitako hoe banga be mihitsy. Raha ohatra hoe jerevana amin'ny situation any Madagasikara dia aleo ihany aloha mijery ny any an-dafy raha ohatra hoe any tsaratsara kokoa. 5 taona izao no nisian'ny fampiratina ireo fianarana avy any ivelany afaka hisafidianan'ny mpianatra malagasy. Firenena maro sy sekoly ambony maro eto amin'ny ranomasimbe indiana sy ao amin'ny kontinanta 5 no mampiranty ireo fahafahana azon'ny tanora malagasy hisafidianana. Ho an'ity taona ity misy ny lalana vaovao nisokatra. Ny fisian'izareo avy any Turquie mipresenté manolotra université anankitelo zareo izay azontsika mpianatra malagasy andehanana tsara zany. Condition rehetra moa zany ao amin'izareo taona nomeny an'izy na hoe mandony miantotena na hoe misy bourse. Raha ny fanazavan'ny tompona andraikitra nampitombo avy roeniny tany fangatana vatsim-pianarana ny fanatonan'ny sekoly ny mpianatra toy izao. Tsy vatsim-pianarana maimaimpona avokoa nefa no hita amin'ny toerana toy izao. Fa manodidina ny 10 ny mpitahiry vakoka na ny conservateur de musée de Madagascar tsy misy ny fianarana momba amin'izany eto amintsika fa tany ivelany izy ireo no nanovy ny fahalalana amin'izany. Iray amin'izy ireo Andriambelo Christian tale ny fitahirizana vakoka nasionaly. Inona marina no asan'ny mpitahiry vakoka izany ary iza no afaka manao izany asa izany. Ny andindinin'izay ary hoentiny Ilda Sinjo amintsika. Les toiles originales, ty toile de doublage. Ny antony fisiany izany dia tsotra. Tsy nahazaka ny herin'le loko zany, ny lanjan'le loko fa manify loatra. Les toiles originales dia lasa migondole, dia renforcena zany le support mba hanana hery sy tension mitazona le loko. Tendry zava-maneno nanao hosodoko ary nianatra izany tamin'ny matianina ity lehilahy ity. Nianatra fizika sy simia teny Ankatso izy mialoha ny ovan'ny taranja tanteraka tamin'ny sehatry ny zavakanto. Tsy nahatsiaro tena ho faty antoka nefa izy fa nilainy teo amin'ny asany avokoa izany rehetra izany. Physique chimie des œuvres d'art. Zany hoe laboratoire zany ny ohatran'ny hôpitaly kelin'le ohatra zany raisiko ohatra zany hoe tableau anankiray sary hosodoko dia ohatran'ny hôpitaly kely zany le laboratoire dia akana prélèvement kely zany amin'io œuvre io dia iny no testena sous microscope na sous binoculaire. Tsy eto andafy avaratra ihany fa hatrany amin'ny faritra no misy ny toeram-piasan'ny Andriambelo Christian Arvony. Amin'ny mahataleny fitahirizana ny vakoka nasionaly azy, mivezivezy manarina ireo vakoka rehetra eto Madagasikara no asany. Asa izay nilana fampiarana betsaka taorian'ny fahavitany ny fianarana 5 taona tany ivelany. Dia ny fianarana natao tamin'izany no mazava ho azy zany fa tany amin'ny école des beaux-arts tany Avignon zany nataoko izay fianarana izay mikasika ny conservation restauration des œuvres d'art. Ireo vakoka nahitana fahasimbana ka manova ny tantara sy ny tsy ahentiny no tsy maintsy anaovana asa fanarenana izay. Asa izay ilana ny mpitahiry sy ny mpanarina vakoka. Maro lafy araka izany ny fahaizana mila hananan'ny mpitahiry vakoka toa ny Andriambelo Christian Arvony. Mila mahay histoire zany ahafahana misituer ny zavatra iny tao anatin'ny tantara dia misy estetikany tsy maintsy hajaina zany satria estetika tamin'izay époque zay. Fa etsy andaniny koa mila physique chimie matanjaka dia matanjaka satria mila fatarina daholo zany ny constituant-n'io izay zavatra rehetrarehetra ho restaurena. Tsy ny malagasy ihany no mitady ny asan'ny mpitahiry vakoka eto amintsika. Mora kokoa ny saran'ny asa tanana eto Madagasikara raha ny fanazavana azo. Olona ny velany
satria lafo kokoa ny tarifany restauration any Paris ohatra dia enrouleny le tableau dia alefany makaty dia vita restauration avaty indray dia enrouleko dia alefako makany dia lasa ohatran'izay zany le zay ary nakabeazany ny asa atao noho ny hoe eto Madagasikara. Anjaran'ny mpitahiry vakoka ny manao izay tsy ahasimba ny tahiry rehetra eo anivon'ny mozea iray tafiditra ao anatin'izany ny fijerena ny rivotra sy ny hazavana miditra amin'ny mozea. Maharitra 7 taona ny asa tanana iray raha mandalo kosa ny mpitahiry vakoka. Fa eo amin'ny lafiny fanatanjahantena kosa indray dia mbola mijano eo amin'ny toerana mafilohan'ny federasion'ny azakazaka famorina fiarakodia ihany Rafiringa Jimmy filoha perinasa ankehitriny tamin'ny isam-bato 20 no azony raha ny fanandrana tamin'ny solofinirina Yannick Sandy tamin'ity toerany filohan'ny federasion'ny famorina fiarakodia ity. Fanadihadiana nataony Marjaona. Totosan'io alakamisy 9 martsa 2024 ny fifidianana izay ho filohan'ny federasionna malagasy ny sport auto na ny FSM izany. Olona roa ny faninana dia tao i Jimmy Rakotoviringa nafantatry ny maro amin'ny anarana hoe bebe izay filohan'ny tantana ity federasionna ity nandritry ny mandat roa izay. Ary tao ihany koa i Sandy Ramambazafy izay sekretera jeneralin'ny federasionna teo aloha ihany koa izay ny faninana taminy. Androany tamin'ny folora maraina no nanatotosana izany fifidianana izany tetsy amin'ny Palais des Sports Mahamasina. Raha ny vokatra dia mbola voatazony Jimmy ny toerana mafilohan'ny federasionna azy ary mandritry ny 4 taona indray izany. Isam-bato 20 no azony raha 5 kosa no lasa ny Sandy. Io zany valin'ny fifidianana misaotra amin'le 20 mifidy anahy fa ny zavatra lehibe dia misy anaky 5 tsy mifidy anahy. Izy moa voto secret dia tsy fantatra hoe izy le anaky 5 tsy mifidy anahy fa nisy question réponse teo voray idole mileta hitanareo. Mangarara tsara satria natrehantsika rehetrarehetra le fifidianana nalalaka tsara ny safidiny rehetra dia iny ny vokatra tsy hitako izay azo ambara fa dia miroso makany amin'ny diny indray zany aloha tsika mandritra ny 4 taona manaraka. Zay ny fahitako azy. Tsy azo adinoina moa fa izahako ane na dia tsy mandray an'ny postany nina ao anatin'ny comité an'ny fédération arany dia zany ao anatin'ny corps des officiels zany hoe ao anatin'ny tontolon'ny sport auto ihany ahako. Izahako koa no mbola président mpitarika ny commission an'ny vehivavy eto Madagasikara amin'ny le hoe women in motorsport na ny vehivavy izay manao ny sport automobile eto Madagasikara dia mbola zany fikambanana izany zany mbola tarihako koa dia mbola manana projet ny amin'izany koa ako. Niova ihany koa ny membre teo ao anatin'ity federasionna ity. Isan'izany ny tsy fisian'ny filoha-lefitra intsony mikasika izay filoha-lefitra izay hatrany dia raha iasina no tany izany teo aloha dia lasa misahana ny fitantanam-bola ny tena ny ankehitriny. I Japana no lasa conseiller ary Sandy Tim Sosisy no lasa sekretera jeneraly. Amin'ny taona 2024 izany ifarina ny mandahany ho an'ireto membre vaovao ireto. Isika eto Madagasikara no mapetrany ny fifananana aty amin'ny faritry ny ranomasimbe Indiana eo amin'ny taranjan'ny baolina lavalava latsaky ny 12 hatramin'ny 12 taona izay notanterahana teny amin'ny kianjan'ny Akamaso Andralanitra ny fotoam-panokafana nanomboka omaly. Ny atsiprian'izay miaraka amin'ny Marjaona. Teny amin'ny kianjana Akamaso teny Andralanitra no natanterahana ny fiadina ny amboara ty amin'ny faritra ny ranomasimbe Indiana eo amin'ny baolina lavalava lalovin'olona 7 latsaky ny 12 taona sy 12 taona. Tany la réunion foana no natao ary izao vao natao teto Madagasikara. Ity nitanjona amin'ity moa zany dia fikarakarana andreo tany ketsa zany izay ao anatin'ny équipe nationale malagasy atsoatsy na junior zany na senior ary matoa ny safidy an'izao toeran'izao zany ny fédération malagasy ny rugby dia ety no ahitana ny tena tany ketsa voalohany ety Amperapedro ety satria ety ahitana ankizy eo amin'ny 7 eo sambany teto Madagasikara no anaovana zava-dehibe ohatran'izao ary eto dia manentana antsika rehetrarehetra ho avy eny amin'ny kianjan'ny Makia amin'ny zoma sabotsy lahady ho avy zao ioneny zany ny ekipa Vatsy Maurice la Réunion ary tsika eto Madagasikara rugby à 7 moa no atao kanefa na izany aty zany entanitsika mba ho hitanareo hoe sahala amin'ny aona koa zany rugby à 7 zany
eto Madagasikara dia mbola vitsy zany a ny compétition mikasika ny rugby à 7. Anisan'ny kianja manaraka ny filaniny sehatra iraisam-pirenena ity kianja ny akamasoa eto Andrialanitra ity satria dia tsara kolokolo tokoa. Betsaka araka izany ireo nanoana ny ekipa teto Madagasikara satria dia nandraisany Madagasikara mpampiatrano La Réunion ary Maurice teo anlatsaky ny 12 taona ary ao anatin'izay ihany koa no itiliana ireo zay andrafitra ny ekipa pirenena latsaky ny 12 taona izany. Fanny Guinness 12 sy 2 indray no anoizantsika ny fampalalam-baovao ity ho an'ny androany teratany aziatika mizaka ny zopirenena amerikana atsona hoe Mick Chang izay mavita mibaby kitapo milanja 27 kilao andamosiny no sady manao ireny atsona hoe barafiksa ireny no zava-bita miavaka indrindra hoentina aminao ao anatin'ity fanadihadiana ity. Ao anatin'ny 2 minitra 90 izy no mahavita miaka-midina milanja ny vatany amin'io entana io. Fanadihadiana. Taorian'ny fifantenana teo am-pifanandrana telo Brody Smith, Billy Blanks ary Mike Chan i Mike no natratra ny salanisa napetraky ny Guinness. Tao anatin'ny 2 minitra 90 no nahavitany napiakatra ny lohany mihoatra io bara sy anaovany bara fixe miaraka amin'ny entana 27 kilao babena ao andamosiny. Visy platra maveza danja misa enina no napetraka tao amin'io kitapo babeny io. Efa ela no nanaova ny fanatanjahantena toy izao tao États-Unis. Izy telo ireto ihany koa no mpinamana ary miara mizara ny traikefananany tsirairay. Tsy ny abe na ny alavana no mitondra amin'ny fandresena fa ny fahaizana miaritra ny vesatra sy ny tanjaka ny sandry manaingy izany. Ny sakafo sy ny fanaraha-mason'ny fahasalamana no tsy ataony ambanin-javatra ary anisan'izay mahasarotiny azy ao anatin'ny fitaizana ozatra ataony. Milanja 770 kilao ity teratany aziatika ity izany hoe miampy ny entana 27 kilao babeny tafakatra 40 kilao izany ny vesatra batain'ny sandriny miakatra sy midina. Nambarany fa tsy napoziny fandresena ny Brody Smith izy izay nahazo ny amboaran'ny tompon-dakiratany amin'ny lalao frisbee jeter. Efa matianina ny fanaovana ny toy izao ary manana traikefa mihoatra azy. Ny 14 febroary teo no namohan'ny mpitsara ny lalao fa voarakitra anatin'ny Guinness ny fahaizany. Natratra rotapitrisa sy telo hetsy ireo nanaraka ny fitsarana nyity zava-bitany ity amin'ny serasera-pifandraisana iray. Miandry ny azo torohevitra sy ao amin'ny vantana. Mazava ho azy fa azo ianarana tsara ny tahaka izao. Mety olana ho antsika malagasy fotsiny ny fanarahana ny fenitra ara-tsakafo tsy maintsy arahana ahatratrarana ny herim-batana tahaka izao. Amazing. How's it feel? Feels great, and those are tough. And you did some more world record attempts, 4 Guinness World Record? Dia iny fanidadiana ihany koa no manakatona nyity fampalalam-baovao ity ho an'ny androany misaotra anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Amin'ny manaraka indray, veloma tompoko. Asepy Madagasikara fampindramam-bola ho an'ny mpiary madinika sy salantsalany dia nanolotra anao ny vaovao. Pour ne pas compromettre l'hygiène de votre bouche et éviter d'abîmer vos dents, il vous faut choisir un bon dentifrice. Grâce à ses perles actives, Tony Dent agit en profondeur sur vos dents. Sa silice les blanchit et les nettoie. Son fluor et son calcium les protègent des caries tout en les renforçant. Tandis que la menthe et la chlorophylle rafraîchissent votre haleine. Nouveau dentifrice Tony Dent en format tube à 1000 et 500 AR. Et découvrez le nouveau format sachet à 200 AR seulement. Tony Dent, du tonus pour vos dents. Vous êtes à la recherche d'une formation en coiffure et d'esthétique? Vous souhaitez intégrer une école reconnue dans la profession? Excellence Beauté? Créée et dirigée par Malalati? Formation assurée par une équipe de professeurs qualifiés, tant que pour la théorie que pour la pratique.
Excellence Beauté, votre formation, une valeur sûre. Hey, tem Yuva. $153 millions 10 000 FMG ni tirelirany quinte plus ni alaka misy enina marsa izao. 153 millions 10 000 FMG ni tontona. Quinte plus io ilay mitady soavaly 10 tonga voalohany. Tadidio ara fa 153 millions 10 000 FMG ni tontona ni alaka misy enina marsa izao. PMU vola be.